Tantara voalohany toko fa 4 ka ny andininy fa 4 ka hatramin'ny fa 8. Vaky toy izao zany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompontsika. Fa ny Andriamanitry ny firenena rehetra dia tsinitsinina fa Jehova no nanao ny lanitra. Fa mira-piratana sy voninahitra no hoe ho anatrehany, ery sy hafaliana no ao amin'ny fitoerany. Ry firenena manomezany Jehova, eny manomeza voninahitra sy hery ho an'i Jehova. Izany teny izay nosoratan'i Davida mpanjaka ho fanomezana voninahitra an'i Jehova izany, milaza ny toetran'Andriamanitra izany. Izany no entina hiara-bana anao amin'ity takariva ity indray. Miara-banao tonga soa, tafahona soa indray atao anatin'izao fandarana Antsan-kira fiderana izao. Miara-banao ny herendozana nandritra ny enemana, ary miara-banao voaharo n'ilay Andriamanitra tompontsika mpanao ny lanitra sy ny tany nandritra ny enemana ka tafahona indray amin'ity androany ity. Dia fifaliana indray miaraka aminao ary tena aravona avy ao anaty mihitsy no entina miampita ny tokantranonao amin'izao takariva izao. Hiaraka indray isika hiderin'Andriamanitra hanome voninahitra azy ary hanandratra ny maha izy azy ao anatin'ny fiderana. Hiaraka amina vahiny indray tsika amin'ity androany ity, dia vahiny izay efa teto ihany fa neninaina antsonana verina mba hiaraka amintsika hidera an'Andriamanitra. Tsy izany fa Jacqueline mianada, Jacqueline-Tita miaraka amin'ny Sonn izay mpitendry manana ny talenta manokana. Ka amin'ity androany ity zany dia sady hahita ny fahaizana mitendry sy miangala ny zava-maneno isika, no haheny koa ny atsara ny feo izay akambatsika hideran'Andriamanitra avy amin'ireo vahiny telo mianatay ireo. Ka dia tsy hitazonanao ely fa dia aoka vonina ny tsirairay avy hanome voninahitra n'Andriamanitra hanandratra ny anarana ao anatin'ny fandaharana miaraka amin'izy teny menata Jacqueline-Tita-Sonn. Davary.
matraja ny fo ny otasitsiny mandrakotra ilay marainako iana mirery toko noloana no niso aina tena ilaina ianao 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 Jesosoki nutuki ianao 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 Jesosoki nutuki amin'ny fofeno fifaliana indray a no entinay iarabanay telo mianada antsika tsara avy any tokantrano izay manaraka izao fandaharana izao manana tombontsoa isika amin'ity an'io ity araka hideran'Andriamanitra andrahera avy amin'ireo hira maro samihafa izay hoentina amin'izao fotoana izao ny firarianay dia izao hoe samy ahery isika tsirairay aby ary atolotsika an'Andriamanitra irereny ny dera sy ny aja ary ny voninahitra fa ny fitahiny sy ny fahasoavany kosa ane ho amintsika tsirairay avy andeha noho izao fotoana izao ary isika iaraka hira isika atao anatin'ity hira ity ao anatin'ny firanantsika izy ity mitondra lohateny hoe raha mbola velona aho ka miaina ety ampy ahy Jesosy andeha ary araka hira mafy isika Mbola velona
iroso amin'ny raha manaraka isika raha Andriamanitra ny momba antsika tsy misy zavatra tokony hatahorantsika omeny antsika avokoa izay rehetra mety ilaintsika ny any angatany amintsika dia ny mba atoky azy isika tsirairay avy raha Andriamanitra no momba ahy.
tsika manaraka indray a dia andeha mbola ho raisitsika ihany a ny firana. Jehova ô eo aminao. Soratsika Andriamanitra ny amin'izay tapany voalohany zay ny arahana tamin'izy teny mianada nafatsika ny deran'Andriamanitra name voninahitra azy tamin'ny alalan'ny zava-maneno sy tamin'ny alalan'ny feo kanto sy tsara mahafinaritra. Andeha ary omentsika fotoana kely akaina izy ireo andeha indraitsika andray ny tenin'Andriamanitra vetivety ao anatin'ny fotoana fohy angalaka antsika fampaherezana ary andrisika antsika hiderin'Andriamanitra
eo amin'ny fiainantsika manontolo ka ny loka toko 7 no angalatsika izany torohevitra mba hahatonga antsika mpiterin'Andriamanitra zany. Ny loka toko 7 moa dia mitantarany amin'ny Zakaiosy, ilay lehilahy fohy kely Zakaiosy mpamoritra. Hainy rehetra zany tantara zany, enina ny ankizy kely aza dia mahay ny tantarany Zakaiosy. Na ny olona tsy mino an'Andriamanitra aza dia efa mety mahalala an'izany Zakaiosy zany amin'ny alalan'ny hira, amin'ny alalan'ny tantara za mety reny teny hoeny. Sika mianakavy reto zay efa zatra manome voninahitran'Andriamanitra dia mahay tsara ny tantarany Zakaiosy. Ka ao anatin'izany tantarany Zakaiosy zany no angalantsika torohevitra mba hahatonga antsika mpiderin'Andriamanitra sy hiderin'Andriamanitra mandrakariva amin'ny alalan'izany tantara zany. Andeha raha horaisitsika ny andininy fahatelo amin'izany Luka toko 7 zany, zao no voalazany zany andininy fahatelo zany. Ary nitady hahita izay Jesosy izy kanefa tsy afaka noho ny abetsahany olona ny fanety satria fohy izy. Zay zany zavatra tena mbanany fandrin'ny Zakaiosy, ny ahita an' Jesosy, ny ahita maso an' Jesosy. Mety efa reny sisiony am' Jesosy, mety ny fololany tantara taminy am'zany Jesosy zany, fa ny fandrindrana dia ny ahita maso an'izany Jesosy zany. Ny olana nefa teto ny fanety, ny olona be dia be ary izy fohy kely dia tsy ahita an' Jesosy mihitsy izy zany, na mety hita an' Jesosy fa ny tongotra Jesosy nga mamety hita satria fohy kely izy. Inany nataony andininy fahefatra, niazakazaka ny aloha izy ka nananika aviavy izahan' Jesosy fa efa andalo tamin'izany lalana izy. Niazakazaka mialoha izy dia nianika aviavy ary dia teo izy ny andro ny fandalovan'i Jesosy. Izao senao koa angamba efa mba sendran'izany toe-javatra zany, mitady mba hahita olona anankiray na hiona amin'ny olona anankiray, ohatra nga hiona amina olom-panjakana ambony, ohatra ministra, dia atao daholo ny torolalina rehetra zay tsy maintsy andehanana mametraka fangatahana aty amin'ny sekretera sy zay zantsika, kanefa rehefa tonga ny fotoana mety tsy afaka hiona aminy satria noho ny adidy mavesatra zay mitazona azy mandeha arisary dia mety tsy afaka tafahoana aminy. Na nga na fiainanao manontolo tsotry andavanandro fotsiny aza, misy olona mba tianao hiona nefa tsy mety tafahoana aminy mihitsy, na mety le olona mihitsy koa zany tsy te hiona aminao, misy zany. Ary zany nazo an'ny Zakaiosy teto, te hiona an' Jesosy, fa neny Zakaiosy dia hafa fisehony tantara satria zao ny andininy fahadimy efa niankiaviavy izy zany dia niandro fantarovan'i Jesosy, dia zao nolazainy andininy fahadimy. Ary rehefa tonga teo Jesosy dia niandrandra nijery an'i Zakaiosy. Mety tsy nijery an'i Zakaiosy keriny eo Jesosy, mety ny lalany no ny zorany, ka na te ahita maso azy ary Zakaiosy dia zao mety ny tampon-dohany fotsiny no hitany satria teny ambony izy. Fa tamin'ity fotoan'ity Jesosy dia mahalala fa te ahita azy Zakaiosy, te nijanona izy ary niandrandra nijery an'i Zakaiosy. Izany ilay Jesosy tompontsika. Ny Jesosy tompontsika tsy manao todika-vo dia mandeha any amin'ny lafin'ilany tsy misy atsika na minitsy mijery, fa ny Jesosy tompontsika dia Jesosy mijanona ary miandrandra manatrika atsika, te hiona amintsika ihany koa rehefa te hiona amintsika. Tena izany no tokony hijarantsika azy. Ary izao mihitsy voalaza amin'ny Jaona toko 4:7. Jaona toko 4:7 dia izao no lazain'ny soratra masina amin'ny anaran'i Jesosy: izay rehetra omeny ndraiky aho no anantona ary izay manantona dia tsy mba ho laviko mihitsy. Zany ny toetran'i Jesosy, zay manantona azy tsy mba ho laviny mihitsy. Ka tokony hiderin'Andriamanitra rehefa manantona azy ianao, tsy ho lavin'i Jesosy. Jesosy tsy manosy botanana, Jesosy tsy manao todika-vo dia manalavitra anao, fa Jesosy mijanona dia miandrandra anao. Zay ny tokony hijantsika azy voalohany. Ny tokony hijantsika azy faharoa dia izao eo amin'ny andininy fahadimy ihany, hoe rehefa tonga teo zao dia niandrandra ka nanao taminy hoe ry Zakaiosy midina faingana fa tsy maintsy mitoetra ao an-tranonao aho anio. Midina faingana, tsy maintsy mitoetra ao an-tranonao aho anio. Raha ny fandrin'i Zakaiosy
dia ny ahita maso an' Jesosy. Fa teto kosa hafa mihitsy ny fisehony, ny fisehony satria hafa mihitsy ny zavatra nataon'i Jesosy ho azy. Eto amin'ity andiny fahadimy ity ihany no voasoratra fa nanasany tenany ho any amin'ny tranon'olona anankiray Jesosy. Eto ihany manerana ny baiboly manontolo, manerana ny filazantsara manontolo tsy misy. Jesosy mihitsy no nanasany tenany ho any an-tranon'ny Zakaiosy. Tombontsoa lehibe zany, tena zava-dehibe zany, mihoatra lavitra noho izay nitadiavan'ny Zakaiosy no nomeny Jesosy azy. Tsy ny ahita azy fotsiny no nomeny Jesosy any Zakaiosy, fa niditra tao an-tokantrano mihitsy, nandeha tany an-trano mihitsy, nitoetra tao an-trano mihitsy. Ary Jesosy mihitsy no nanasany tenany ho ao amin'ny tokantranon'ny Zakaiosy. Tena zava-dehibe loatra zany, zava-dehibe tokony hiderahantsika an'Andriamanitra zany, manao mihoatra izay angatahantsika Jesosy tompontsika, manao mihoatra. Ary zany na tonga amin'ny Paoly teny tokony hiderahantsika omena azy ny voninahitra amin'ny Efesianina toko fahatelo, Efesianina toko fahatelo ka ny andininy faharoapolo, Efesianina toko fahatelo andininy faharoapolo, dia zao no tenenin'ny apôstôly Paoly sy ny andininy faharaiky amby roapolo. Ny anaran'i Jesosy, ary ho an'izay mahay manao mihoatra noho ny zavatra rehetra, eny mihoatra lavitra noho izay rehetra angatahintsika na heverintsika azy, araka ny hery izay miasa ato anatintsika, ho azy aneny voninahitra ao amin'ny fiangonana sy ao amin'ny Kristy Jesosy hatramin'ny taranaka faramandimby farany indrindra mandrakizay. Amen. Ny apôstôly Paoly dia resy lahatra fa tokony hiderin'Andriamanitra satria manao mihoatra noho izay angatahintsika, manao mihoatra noho izay fantatsika ilay Andriamanitsika rehefa mangataka amintsika, ary fantatra tsara sady ahitana no afantatra ary omeny eo ampifotsika. Noho izany dia tokony hiderin'Andriamanitra sika. Teto zany dia tena tokony andrisika antsika hiderin'Andriamanitra nataon'i Jesosy tamin'ny Zakaiosy. Ry Zakaiosy midina faingana fa tsy maintsy mitoetra ao tranonao any eo. Ny fahatelo dia ity, rehefa ny andrano Jesosy dia ry Zakaiosy, tsy voalaza ny soratra masina moa hoe taizany nahita nafantaran'i Jesosy any Zakaiosy, fa raha mifandeha ny tantara deo dia Zakaiosy teo vao nahitan'i Jesosy, satria naniry eto ary Jesosy koa teo vao nentanetany Zakaiosy. Ka nahoany Jesosy ny tonga dia niteny ry Zakaiosy amin'ny anarany, maninona ny tonga dia niantso azy tamin'ny anarany. Mety azo heverina hoe nisy olona le manodidina Jesosy na fantatra ny Zakaiosy dia niteny taminy hoe Zakaiosy ny anaran'io lehilahy io. Mety azo heverina zany, kanefa ny azo inoana kokoa dia izao, hery tsy hain'ny olombelona voafetra, fahalalana tsy hain'ny olombelona voafetra, fahaizana tsy hain'ny olombelona voafetra no nanan'i Jesosy lay Andriamanitsika, mahay ny zavatra rehetra, fantany Zakaiosy. Ary mitovitovy amin'le Jaona toko voalohany izay nahitana Natanaely zany eo jerentsika, Jaona toko voalohany andininy fahafito amby efapolo dia misy an'izao teny zao amin'ny anaran'i Jesosy. Jesosy nahitany Natanaely avy manatona azy dia nilaza azy hoe indro ny tena Israelita tsy misy fitaka. Andimy valo amby efapolo, hoy Natanaely taminy, ahoana no afantaranao ahy? Dia namaly Jesosy ka nao taminy, fony mbola tsy niantso anao Filipo, dia hitako teo ambany aviavy ianao. Gaga Natanaely dia ndreny rabe eo Andriamanitra nino, satria tsy nahita azy zany mihitsy Jesosy, fa mahandriamanitra an' Jesosy dia mahay ny zavatra rehetra izy. Noho izany fantany koa Zakaiosy, milaza aminao androany fa tena fantatry Jesosy koa ianao, fantatry Jesosy fanta mihoatra no afantarantsika ny tenantsika isika. Jesosy dia malalatsika ary zava-dehibe loatra no tokony ho ao anatin'ny saitsika amin'ny fiderana azy. Tena mahay zavatra rehetra ny tompontsika ary zany tokony hiderana azy. Hoy Jesosy eo amin'ny Lioka toko fahavalo amby folo andimy fito amby roapolo, izay zavatra tsy hain'ny olona dia hain'Andriamanitra, ka tokony hiderantsika Andriamanitra amin'izany, izay tsy hain'ny olona dia hain'Andriamanitra. Koa androany dia tiako indray nitarika anareo hidera an'Andriamanitra, satria ilay Andriamanitra dia mijanona manatrika anao raha te hanatona azy ianao tsy laviny mihitsy. Ilay Andriamanitra manome mihoatra noho izay tadiavinao, fatra tsara sady ahitsana no fatratra sy omeny eo ampifotsika. Mila manaiky izany tsika, ary na fahavalontsika azy dia mihoatra lavitra noho izany no ataontsika amintsika.
tsy fandresena fotsiny mihoatra lavitra noho zany davida dia neny zany ary fantany amin'ny maizetsikitsika fantany amin'ny tsipriantsika eny fantany isika mihoatra ny afantarantsika ny tenantsika aza ka dia zava-dehibe reo no tokony jerantsika n'andriamanitra koa dia manasanao andao ndray hiterin'andriamanitra isika rehetra andao mpiterin'andriamanitra isika fa zany no ataon'i jesosy eo amin'ny fiainantsika raha nataony tamin'ny zakaiosy zany minoay ianao fa ataony aminao koa zany raha maniry te hita azy marina ianao ko andao mpidera azy ary anisan'ny faniriana fahitana azy ny fiderana azy andao hiderin'andriamanitra isika dia ndray ary raisika izy teny menata ary andao hiderin'andriamanitra hiaraka amin'izy ireo isika dao ary babonao reny foko ry tompo zay noko fahaizany hatsaranao indra fo fiantrana fitisarobana kalokio fira baovao sora ianao mani de mamre izao anzakawanao manutulu ni fiainako wanao dahu ulu amin'izao manaraka izao dia andeha hianaka ao anatin'ny feoankira fotsiny isika ary izy mirahalahy no hitendry ny feonkira fa isika kosa ny an-trano no ndeha hiaraka hira anaraka izany amin'ny feonkira izany.
tena tsara ny mideran'Andriamanitra ary indrindraindrindra ihany koa tena tsara ny manao ny sitrapony. Izay no irian'i Jesosy ho amintsika tsirairay avy hoe rehefa babo ny fitiavana isika dia tsy hanao afa-tsy ny sitrapony irery ihany. Taondray ary mbola hiaraka hira ny tirity hoe izay sitrakao ry Tompo mba tiako. Zay sitrakao ry Tompo no mba tiako kokoa, satria ny anjara avy aminao dia fiainana soa. Na misy aza ny mahory sy miatra, ianao no efa nitondra ny ratra. Zay Chakuwe wantanano zay mahasoa, zay sarakanao dia tsy afaka mamoa. Ianao irery mantsy no tsy mba mandao, fa miovaova sy mandalo izao rehetra izao. Iriny foko hatrizao dia eny eto, mba ho izay sitrakao dia ekeko. Zay sitrakao ray dia faliko, ianao no mahay zay faniriko. Apetrako eo an-tananao zay mahasoa, zay sarakanao dia tsy afaka mamoa. Zay sitrakao ray dia faliko, ianao no mahay zay faniriko. Apetrako eo an-tananao zay mahasoa, zay sarakanao dia tsy afaka mamoa. Ifarana sady izao fiarantsika izao hanolotra hira ray farany izahay entinay ifanaovantsika veloma, kanefa mbola hiarantsika amin'ny teran'Andriamanitra hatrany ary mbola hifampaherezantsika hatrany koa nefa ao anatin'izay. Indre ny hatsaranao.
Nyantro ny fandimby ny masoandro ny volana sy ny kitanako ny voary manontolo miara-matsapa fa tsaianao hatrizay mandrakizay hendreny atsaranao hendreny atsaranao mamindra fohisa marainy anao nomenao aizay rehetra ilaiko hendreny atsaranao hegoako. Ny namelanao ay ny fiadananao ny fanatrehanao mitarika hery ho ay anio fanantenako hoany ambitsombo lumenao ay hendreny atsaranao hendreny atsaranao mamindra fohisa marainy anao nomenao aizay rehetra ilaiko hendreny atsaranao hendreny atsaranao hendreny misaotra an'Andriamanitra isika fa tanteraka sy toa indray ny androany teo ambany fitarian'Andriamanitra ary teo ambany fitariany fanahy masina. Misaotra azy isika satria nanam-potoana nanandratana ny anarany nanomezam-boninahitra azy niderana azy niaraka tamin'izy telo mianata tamin'ity takarivo ity. Mino aho fa velombely ny renao any an-trano any ary maniry ny dera azy samy voninahitra azy eo amin'ny fiainanao manontolo noho izany fotoana maminy anahantsika izany. Hitahiry anao anatin'izany anie ilay Andriamanitsika izay mendrika ho deraina loatra. Saorantsika koa izy telo mianadahy niaraka tamintsika tamin'ity takarivo ity rehefa nasaina dia tonga nanome voninahitra an'Andriamanitra tamin'ny fahaizany sy ny talentany ary ny famezo-pahasoavana izay omen'Andriamanitra azy. Hotelizin'Andriamanitra ao izany fiderana izany izy telo mianadahy ary azo ny sosiny tsara azo ny fatra tsara sady ahitsana afatratra ary omena mamy ambony eo ampivony amin'ny zavatra rehetra. Saorana koa anao tany atokantrano tany niaraka taminay tamin'ity takarivo ity ary manome fotoana anao zahay amin'ny herin'ny androany toy izao.
raha sitrapon'andriamanitra miaraka indray sika aza dino mihitsy mifandarantsika manasaza namana hiaraka iderin'andriamanitra eto amin'ity fandaran'ity isika mianakavy isoranay ianao miaraka aminay manerana n'ity vonony tany ity miaraka aminay tsy mahafoy anay mandefa tena mahafinaritra ao anay milaza aminay fa tena mankasitraka amin'ny fandarany tena miderin'andriamanitra miaraka atao anatin'ity fandaran'ity engane ka ao anatin'izany faribolany fideran'andriamanitra zany mandrakariva no iarahantsika mianakavy isaka amin'ny fotoana tahaka izao aloha nisarana aza dia tia hisotra koa ny teknisianina satria izy ireo ny tena manao ny zavatra rehetra amin'ny antsakany sy andavany ho tonga ny atokantranonareo any manjary miray fo isika miray sainy isika tafaraka isika ao anatin'ny fiten'andriamanitra nireo teknisianina ireo ko dia ampitombomon'andriamanitra mandrakariva ny fahaizana sy ny talenta ny fahalalàn'izy ireo mba atonga ny famezam-bonin'andriamanitra tanteraka isaky ny fotoana tahaka izao dia ametraka amin'ny velomandray ary ho samy hotahin'andriamanitra sika kanefa alohan'ny isarahana dia izao indray ny teny zomenanao amin'ity takarivo ity ao amin'ny Jakoba toko voalohany andiny fadimy voakitika amin'ny anaran'i Jesosy ary raha misy anareo tsy manam-pahendrena aoka izy angataka amin'andriamanitra izay manome malalaka ho an'ny olona rehetra sady tsy mandanja ary dia omena azy zany mandanja tsisy mandritry ny herinemana izay ho diavinao ho afaka fotoana foy dia mandehany zatsy izy mangata fahendrena amin'andriamanitra fa omeny anao malalaka zany tsy mandatsy izy ary anao pahendrena anao mandritry ny herinandro dia tafahoneto indray isika amin'ny herinandro any rehefa nandisy na makivaky ny enemana tao anatin'ny fahendrenanao dia feno fo fideran'andriamanitra no etsika mianakavy manandratra amin'ny voninany amin'ny herinandro any veloma maro tompoko samy hotain'andriamanitra amin'ny herinandro any toy izao raha sitrapon'ny tompo hiaraka amin'ny vahiny hafa izay nasaina ndraitsika veloma tompoko